Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity sabata maraina faha 25 ny volana mey ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny ny fitsaharany indray ary iriko mba ahafahanao mitsahatra ary manokana fotoana izay ahafahanao miray amin'ilay Andriamanitrao. Aloha handehanantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Rainay malala tsara indrindra ô, misaotra anao izahay satria notantaninao ary noarovanao manokana nandritra ny nenemana iny. Misaotra anao ihany koa izay mitaona anay mba hitsahatra amin'izao sabata izao. Misaotra ihany koa izay mamoky zava-tsoa anay ka manala ny havizanana rehetra na ara-tsaina na ara-batana izany ka manome hery anay ara-panahy. Eto izay ankehitriny handray ny teny avy aminao. Metezenao ahy hamoha ny tsirairay avy ka hiala amin'ny torimaso ara-panahy fa hifikitra aminao ary indrindra amin'ny teny fikasanao. Anaran'i Jesosy, Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe ny hasarobidin'ny vavaka mangina. Nalaina amin'ny Salamo faha 62 andininy fahavalo. Manao hoe matokia azy mandrakariva ianareo ry olona. Loary eo anatrehany ny fonareo Andriamanitra no aro ho antsika. Amen. Ny fahatsapana marina ny zavatra ilaintsika sy ny faniriana lalina ny zavatra angatahantsika no tokony ho hanamarika ny vavaka ataontsika. Raha tsy izany dia tena ho reraka isika. Aoka anefa isika tsy ho mora reraka mba hampitsahatra ny fangatahantsika noho ny tsy fandraisantsika valim-bavaka eo noho eo. Hoy i Matio manao hoe, Manjaka ankehitriny ny fanjakan'ny lanitra, dia horombahana ary ny mpandrobaka dia haka azy an-keriny, hozy izy. Ny fandrombahana an-keriny voalaza eto dia ilay hafanam-po masina, tahaka an'izay nasehon'i Jakoba. Tsy mila mampiezaka ny tenantsika hanana fihetseham-po lalina isika, fa amim-pahatoniana sy amim-paharetana no tokony hitondrantsika hatrany ny fangatahantsika eo amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavana. Ny sezantsika dia ny sahaza antsika. Mampilefitra ny fanahintsika eo anatrehan'Andriamanitra. Miaiky ny fahotantsika isika ary manaiky an'Andriamanitra amim-pinoana. Efa fikasan'Andriamanitra ny haneho ny tenany eo amin'ny fiarovany sy ny fahasoavany eo amintsika. Nanome voninahitra antsika Andriamanitra tamin'ny nanehoany ny tobabidy lehibe hanombanany antsika. Novidiana tokoa isika e! Novidiana tamin'ny sanda lafo dia lafo tokoa, dia ny ra sarobidin'ilay Zanak'Andriamanitra izany. Rehefa manaraka ny sitrapon'ny Tenin'Andriamanitra ny lovany, dia hitoetra amin'izy ireo ny fitahiany ho setrin'ny vavaka ataony. Ka hoy ny isika manao hoe, Koa na dia ankehin'izao aza, hoy Jehovah, Miverena amiko amin'ny fonareo rehetra, ary amin'ny fifadian-kanina sy ny fitomaniana ary ny fitarainana, ary ny fonareo no tsy hahatsiaro fa aza ny fitafianareo. Ary miverena amin'i Jehovah Andriamanitrareo fa mamindra fo sy miantso Izy, mahari-po sady be famindram-po ary manenina ny amin'ny loza. Ao amin'ny mangingina. no aoka hamborahana ny fo eo amin'ny eo anoloan'ny mason'Andriamanitra izay mandinika antsika. Jereo anie fa tena sarobidy tokoa ny vavaka mangina e! Dia ny firaisan'ny fanahy amin'Andriamanitra, ny fivavahana mangina dia tsy tokony ho ren'iza n'iza mihitsy afa-tsy ilay Andriamanitra izay tia anao. Ilay Andriamanitra mpihaino vavaka ihany. Tsy misy sofina mety ho liam-baovao tokony handray ny vesatry ny fitarainana tahaka an'izany. Izay mahazo sy mihazona ny firaisana amin'Andriamanitra amin'ny finoana tsotra dia hanangona ny tara-pahazavana masina mba hanatanjona sy hanohana ny tenany amin'ny adiny amin'i Satana. Dia iriko tokoa raha azo hery ianao amin'izao maraina izao ho amin'ny finoana velon'ny fahasoavan'i Kristy tokoa anie ka iray ho ao anatin'ny fikasanao ny firaisana amin'Andriamanitra ho ao anatin'ny fanirianao ny ho dioviny indray amin'ity anio ity. Amen. Rainay eh, Tompo sy Mpamonjy anay ao, mbola misaotra anao izahay ny amin'ny fiasan'ny fanahinao ao anatinay. Mitaona anay mandrakariva dia ny hanana fifandraisana misimisy kokoa aminao. Tompo raiso izahay ary mangataka aminao mba hanadio anay afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Na ny fisainanay na ny fieritreretinay dia kely ary diso avokoa. Kanefa rehefa eo aminao izahay dia afaka mibanjina zavatra tsara lavitra. Koa dia miatoraka eto an-tongotrao izahay, mitaraina ny alahelonay tsirairay avy sy ny marary am-po, sitrano izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.